Fandrindrana sy ny fandaminana ny fiainan'ny mponina andavanandro no anisan'ny asa imasoan'ny ben'ny tanàna. Anisan'ny asa iandrasan'ny mpifidy amin'izy ireo araka izany ny fandaminana ny fifamoivoizana sy ny fahafahana mivezivezy. Tsy ny any an-drenivohitra ihany fa hatrany amin'ny kaominina ambanivohitra rehetra any. Ao ny mitaky ny fanatsarana sy ny fanamboarana ny lalana ahafahany mitondra ny vokatra miakatra eny an-tsena. Fa ao ihany koa ireo miandry ny fanatsarana ny fitanterana ahafahan'ny mponina mivezivezy. Teny Ambohitrimanjaka izahay nanontany ny hevitry ny mponina eny an-toerana. Maro ny andrasan'izy ireo amin'ny ben'ny tanàna fa ny lalana sy ny fitanterana no tena iombonan'ireo izay sendra anay. Andeha anie hihaino azy ireo e! Raha tena hiova moa izany be da be, ny lalana aloha izao ohatra tena ny lalana aty aminay lalana tokana fotsiny ilay eto mivoaka eto mankeo amin'ny tetezana io, tokana fotsiny. Mba tokony hoe vita dia mba misy manodidina an'Ambohitrimanjaka afaka hoe mivoaka misy double sens ahafahana mivoaka an'io Ambohitrimanjaka io. Misy iny landananareo iny dia avy aty ambany aty koa misy lalana ahafahana mivoaka. Dia izay zavatra izay. Ny lalana aloha izany an, dia ny tsy fandriampahalemana, dia ny resaka rano rano ny tohodrano eo amin'ny sampanana amin'ny ara-malagasy io izany, io izany no mba tiana ho vita koa hoe tokony hisy hiova izany fa. Jiro moa efa iaraha-mahalala ny délestage fa ny poteau zany mba tokony hoe hisy jiro ny elakelan-trano, lalan-kely, fa maro ny zavatra tokony hoe mba hisy fiovana ety ohatra ko. Mijaly ny olona aty. Fanirianay sy hetahetanay ety Ambohitrimanjaka zany zao a, de ohatra hoe ranon'ny jirama zao tsy misy ety a, de banky le banky lehibebe reny a. Dia lalana mba hitarina kely fa kely loatra tsy afaka hifanenana raha hoe samy tomobile lehibe an. Dia tobin-dasantsy, zay zao no tsy misy ety. Dia ny dimy bus-nay maka ety Ambohitrimanjaka koa an, tena mampijaly anay vahoaka ety Ambohitrimanjaka. Zay no tena problème-nay ety. Tokony mba hoe ampidirana coopérative hafa zany raha mety le olona ety Ambohitrimanjaka, le maire-nay ety Ambohitrimanjaka e. Bus zany ny hetahetanay ety fa ijaliana be de terrain koa ety aminay ratsiratsy e, de hitanao lasa mironana amin'ny toaka daholo amin'izao amin'le tsisy terrain. Terrain ana foot no tena tsy de misy aty aminay, misy fa lavitra e, lavidavitra mihitsy ny voanio.